Hafatry ny. Tantara nosoratan'i Njaka Randria. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria, tapa-pirohana. Miaraka amin'i Romina Miarina Fanahy. Nandray feo sy nanantontosa, Njaka Randria. Nandrindra ny lafiny teknika, Lanja Nomena Fitia. Anio no andro fahefatra. Lasa irery sahady ary aina. Vao nanomboka nizotra tamin'ny lalam-baovao ianao dia lozanao sahady ny tany. Dia ataoko ahoana ny tsy hahita anao ato an-trano? Dia ahoana koa ny nofinofy saika hatsangantsika? I Tovo a! Hay ianao efa nody ato? Aok'izay anaka. Fa nareo roa reto moa izany no mifankatia? Miangatra ny lahatra e! Tsy avelany mba hieratra mihitsy ve ny fiainako? Fa ahoana e? Mahereza ry se a! Ny ahy koa anie mba mafy anaka e! Le ihany silako ny aiko dia nandao ahy vao maraina. Ny vady ity efa lasa nisintaka tampoka tsy hay hoe ahoana tsy hay hoe ahoana. Marina izany. Azafady fa navesatra loatra ny alaheloko sady efa vaky ihany ny resaka dia aleo tsoriko aminao ny marina ry Dadafitra. Ny marina momba an'inona moa izany ry se? Tsy zanakao i Aina. Aa! Tsy azoko. Hazavao tsara hoe. Henoy ary aho e. Efa tsapako ihany anie ny tsy firaharahisan'i Rahazo loatra hatrizay e. Ka zao ry Dadafitra. Ahoana? Averiko aminao ny taninao sy ny fanananao rehetra. Ny lasany ihany moa tsisy dikany satria copie no azy dia mbola afaka mangataka copie hafa tsika. Tsy maintsy hiverim-potsiny eo izy rehefa tena manao ny taratasy. Ka tsy any anie ny olana e. Tsy maintsy haka volan'olona any izy izao dia Izay sendra azy ny hampalahelo. Mino aho fa tsy hanao an'izany sahady izy raha tsy aoriana kely eo ka. Eh, ontsa anaka. Soa fa teo ianao fa raha tsy izany dia asa e nanjo ahy. Afoky anao ny fananana e. Ho an'iza intsony koa moa ireo? Sao dia tsy mety kosa izany ka. Ianao ange manana havana e. Eny e. Manana tokoa saingy iefenao zao no havako sy zanako eto. Tsy manana n'iza n'iza intsony aho fa efa vadiko boribory sisa e. Eh, raha mbola velona teto mantsy ianao ry Aina. Ok izay anaka. Aleo izy handra-piadanana eny amin'izay tontolo misy azy any. Za koa anie na tsy rainy niteraka azy ara dia efa zatra nifandray am-po be taminy tato an-trano tato nandritry ny taona maro e. Eny tokoa, mahazo matoky ianao fa handray anao ho toy ny raiko izay tsy nananako hatrizay aho. Misaotra anaka. Dada! Dada! Fa misy inona leroa no efa dodona sy sempotra tahaka izany zato izy e? Manangatra, tena manangatra, tena izy mihitsy e! Mitonia aloha sy e! Iza no iza dia maninona? Manangatra i Aina hoa! Manangatra ahoana e? Niseho tamiko andro atoandro be nanahary i Aina e! Aa! Dia ahoana anaka no nataonao sa inona no nambarany? Tsy haiko fa nandinika be ahy fotsiny izy dia nitsikitsiky saika hanantona ahy. Ie, ka inona hoa no nataon'i se e? Ka tsy afaka nanao n'inon'inona fa ny lalana nody no nasiako laingany e! Ary sao dia mba olona mitovy kosa ary? Fa taiza anefa izany e? Teny Andraisoro. Tena izy mihitsy hoa fa za ve dia tsy hahalala ny ainy e? Ka naninona anefa raha nanontaniana dia hita teo hoe ahoana e? Ka ny fatahorako sy ny hatairako ara nandifotra ako. Aiza re izany e! Olon-tiana ve dia atahorana e? Ka tampoka be tampoka ange ilay izy e! Ka amin'ny manaraka dia aza taitaitra intsony izany e! Dia sanatria ve ka taranak'ireny olona atao hoe maty mifoha ireny ka mbola mety ho velona impito izany i Aina e? Asa re! Ka zao atao ry se raha sendra mahita azy a! Miondreha amin'ny tany dia jereo raha miteha-tany ny tongony na mitsingevana. Fa raha mitsingevana izany dia efa maty e! Dia aza atahorana koa fa hanatona e! Domy dia hita eo raha mbola nofo tokoa na efa tsy izy intsony. Eny indray ary e! Tena tsy afaka ato an-tsaiko mihitsy ilay asehon'ny aina tamiko teo amoron-dalana teo iny ka. Dia mbola hiseho amiko eto ve izy sa tsia? Taiza ho aiza moa dia aiza izany no andrasako azy? Eto kosa angamba mety e. Andrasako eto ny fisehoany. Koto! Oay marina! Tsy hitako akory dia efa ato aorianako. Tena izy ity, tena matoa tokoa. Fa tsy salama angaha ianao e? Aza ma. Inona ary ity mahazo anao ity ry latro ô? Manahoana aloha ianao e? Fenao ve tsy maty e? Maty ahoana koa e? Ao tsapao ny tanako. Indray re ry malalako. Fa sao dia manonofy ary aho. An? Fa malalako ahoana? Aza mivazivazy re ry Aina a! Tahian'Andriamanitra ianao a! I Aina ahoana koa e? Tsy misy azoko mihitsy ka! Mino aho fa tsy i Aina izany. An? I Aina ianao ka! Afa-baraka marina fa hay olona tsy fantatra akory ity. Fa iza tokoa ary ity e? Ohatran'ny tsy vaovao amiko izany. Ary sao dia mba olon-dratsy ary fa tady handrebireby ahy eto. Tena hiaina ianao ka! Jereo nge e! Jereo ireto amin'ny fond d'écran sy ato anaty galerie amin'ny finday-ako ireto ny sarintsika. Oay marina! Ah! Tena tsy mampino tokoa fa tena tsy misy anavahana amiko mihitsy ity olona ity. Fa ahoana koa ary izao e? Ilaina a! Ndeha tsika hody. Izao no izy ry. Iza tokoa moa ny anaranao? Tovo re ry malalako a! Eny ary e! Manaiky aho f'izao a! Ahoana akia? Mino aho fa tsy hihaino izany. Ity ny kara-panondroko, saingy mino aho fa misy ifandraisany HUN lazainao io. Ka zao an! Hanaraka anao aho ary hanamarina ny zava-misy. Fa aleo aloha hiaratsy amin'ny mpampiasa atsy aho. Eny ary e! Aleo mihitsy ika hiaraka ho any dia. Fa aza mbola sakorohana be aloha fa ohatry ny hafahafa be izany ka. F'ianao aloha izany taiza no tena mipetraka e? Tany ambanivohitra Anativola izay no mipetraka e. Tany amin'ilay tanàna atao hoe Imerina Avaratra. Izaho sy Neny irery no tany e. Fa izaho moa mbola tsy ary akory no efa tsy teo intsony Dada. Tena izay vao azoko fa mbola misy tsy mazava tsara. Ny inona? Hitako ny rainao saingy. An? Ilay fitoviana endrika sy feo ao aminao sy Aina no tsy haiko hazavaina. Fa andeha aloha any an-trano dia any midinika amin'i Dada e. Oay e! Ato amin'ity trano tsara tarehy be ity ve ny dadanareo no mipetraka? Hay ve nareo mpanan-karena be ohatr'izao e! Andray izany voninkazo e! Hay koa ve aty an-tany dia efa misy mahafinaritra be ohatran'izao e! Za zao mihevitra fa any an-dafy na any an-danitra ihany no misy ohatr'izao. Oay e! Toa misy dobo madio be koa eto an-tokotany. Tianao ve? Ie! Tena tiako! Mahafinaritra be aty aminareo. Io ny tanànanao dia io amin'ny terrasse io ny dadanao. Tsy azoko. Ary toa mitazana aty izy nefa tsy mahita antsika akory. Sa ilay izy manao solomaso mainty no tsy ahitany antsika? Efa tsy afaky ny hahita intsony izy fa efa jamba e. Hay, azafady ry Tovo a! Tena tsy fantatro. Azafady an! Tsisy tsiny re e. Ianao aza mba tsy nahafantatra fa mandroso aloha ato an-trano e. Oay, tsy mampianjera ve ny mandeha amin'ity tohatra ity? Ah, tsy maninona re io ah. Mizatra tsikelikely fotsiny ianao. Sady toa malalaka be daholo ny efitra rehetra. Ah, tonga izay ry dada. Ah, zay iza leroa? Manahoana tompoko ô? Ry lanitro ô, ny sofiko ve no lalodalovana fa tena feo an'i Aina anie izany reko izany e? Tsy Aina tompoko fa Mino. Mino ahoana e? Mino e! Zanak'i Fara. Aa! I Fara hoe? Ie no a! Ravelonirina Faraniaina? Ie! Oay ary toa fantatrao ny anaran'i Neny? Andray marina! Mifona re anako! Mamelà re ny heloko fa diso ahy e! Aa! Mitsangàna aloha ianao ramose fa aza manao ohatr'izao a! Diso aho saingy efa resy tanteraka aho izao ka. Tsy afaka ny hanonitra izay tsy vitako taminao intsony. Mifona re, mamelà ny hadisoako. Aa! Ok izay e! Efa rano raraka tany izany fa aleo any. Ka aiza ny reninao anaka? Efa maty izy ry dada. Ah, indrisy ry fara. Ary ny vadiny? Ah, ah, tsy nanambady izany izy ka. Nasipasipa aza tsy nananany hatrizay namelana ho azy tany. Talohan'ny nahafatesany aza dia namela hafatra ho antsika mianaka izy. Marina ve izany? Eny ry Dada. Nefa anie dia efa nisy iraka nalefako tany ary nanizingizina mihitsy izy fa efa manambady fara e. Sady nandrara ny fidinako sy ny fankalesako any izy. Olon-kafa angaha no nalehany tany? Aa, tena tao amin'ilay zokin-dreninareo mihitsy izy no mivantana ka. Izy ary tafandry tany tamin'izany ko. Ee, ka mazava izany fa nahodin'i Nenitoa tao ny resaka dia nasainy nody ny irakao rehefa novokisan'ilay e. Loza koa izany. Ka ahoana hozy izy fa efa tsindrin-daona be anie za izany e. Ato anaty taratasy ato fa aleo hovakiako aminareo ary e. Haingana anaka. Ary misy olona mampaneno sonnerie anie eo ambavahady eo izany ry Tovo e. Eny tokoa. Aleo jereko vetivety ihany ary e. Mbs Radio nanolotra ho anao teo. Ny rindrina fiankinanao Hafatry Neny. Miova be ny fitenenana, misy anao fananenenana. Nakatony Tantara nosoratan'i Njaka Randria, novelomin'i Christophe Rabearimanana, Njaka Randria, tapa-porohana. Niaraka tamin'i Nadia, Ianz, Romina, Miarina Fanahy. Andrefesina anatontosa, Njaka Randria. Nandrindra ny lafiny teknika, Lanja nomena fitia. Mbola hitohy.